no mivavaka mba ho tafavoakytsika fa na dia nangiry firy teo amin'ny azo fijaliana ary izy dia mbola misaina hoe anahoana moa zany Maria ianao rehefa mangiry firy tsy mahasaina olona hafa zany ndraindray fa ianao ary tsy vita fa ampianarin' Jesosy ianao hoe mbola afaka misolutionner problème ny hafa foana ianao nefa ny ianao ary io mbola eo andalam-piatrehana ianao reny rehetra rehefa enotsika foana dia miditra ao anatsika dia ny zavatra hitranga dia manomboka manova antsika ilay izy dia rehefa mitranga eo amin'ny fiainantsika no mety hoe vesatra pression sy ny tariny dia ampatsivo fanamasina hoe aza misaina ny ianao aloha dana misaina ny hafa dia ao anatin'iny misy zavatra miasa mahasoa to dia anao application tsika zay manjoanao avaty sujet de prière ny ambadika any na mety ho ety any misy olona miaina an'ilay izy ihany koa dia tenena amin'Andriamanitra tompo zay mitovy ka amiko tonga eto na any dia mba vao zay manahirana azy meo azy le fandresena tanterao ny vavolombelona avofantananao dia atao izany vavaka izany raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy mianatra hatrany izay amin'ny fanarahana anao amin'ny fankatoavana amin'ny fanahafana anao matsara mibavaka n'izay rehetra hitrangany mitovy aminay mitovy amiko na mety manatrika eto na mety miaino direkta na manaraka any ambadika any mba ho fotoana ahafahanao mamangy amin'ny alalan'ny teny amahanao izany na amin'ny tontolo ara-panahy na ara-pahasalamana na ara-tokantrano na ara-kasa na amin'ny zavatra tena tsy voatonona mino zay tompo fa anatin'izany lesona izany dia miasa ianao amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy avy Nazareta amen. Teka mafintsika hoan'i Jesosy mahazo toerana vetivety ary. Genesis 3:10 zao voalazany teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary zany firenena zany kosa izay hotopoiny dia ho tsaraiko ary rehefa afaka izany dia hivoaka mitondra harem-behivava izy. Toy isika amin'ny Salamy 5:7 ny anaran'i Jesosy ary dia nitondra ny olona nivoaka izy sady nampahazoazo volafotsy sy volamena ary tsy nisy nangozozo na dia ray akory aza tamin'ny fireneny. Amen. Io zavatra nitranga voatantara sy voalaza io dia Mosesy niran'Andriamanitra amoaka ny zanak'Israely avy tamin'ny fanandevozan'ny Egyptianina. Averiko Mosesy niran'Andriamanitra amoaka ny zanak'Israely avy tamin'ny fanandevozan'ny Egyptianina. Maharaka tsara tsika ataovatra maharaka tsara ianao. Rehefa tonga Jesosy dia Jesosy niran'Andriamanitra amoaka anao avy amin'ny fanandevozan'ny fahotana. Ataovy amen. Raha nanafaka ny zanak'Israely tamin'ny Egyptianina Andriamanitra afaka manafaka anao amin'ny fahotana koa izy. Nivoaka ireo zanak'Israely ireo nitondra volamena sy trésor tena hoe faran'izay tena sarobidy. Ary ianao ihany koa rehefa avoaka an'i Jesosy avy eo amin'ny fahotana dia mitondra trésor inestimable tsy takatry ny sainao ary io trésor io Andriamanitra ao anatinao sy toetra an'Andriamanitra feno ao anatin'ny fonao. Tsy mahay mitehaka ao an'Andriamanitra. Ny trésor zany tsy ianao manan-javatra be dia be hita maso fa ianao manana an'Andriamanitra sy manana ny toetrany. Amen. Andriamanitra sy ny toetrany ao anatinao zany ny sarobidy indrindra. Obolona toko 9:7 zao voalazany teny amin'ny anaran'i Jesosy ny vokatro dia tsara noho ny volamena eny noho ny tena volamena aza. Raha afaka jerevana ny teny frantsay vetivety azafady tompoko hoe raha possible. Au nom de Jésus, mon fruit est meilleur que l'or. Raha maharaka tsara ny lesona ianao vao miresaka fruit Andriamanitra na voankazo na vokatra dia inona izay? Toetra. Satria ny Galatina 5:5 dia manambara fa ny vokatry ny fanahy dia manondro ny toetra an'Andriamanitra. Andao manokana antsika men'Andriamanitra aloha hevitra anankiray natondraina ny lohateny hoe mifankazatra amin'ny présence an'Andriamanitra. Avereny hoe mifankazatra amin'ny présence an'Andriamanitra. Zao voalazan'i Jesosy eo amin'ny Jaona 14:17. Ny fanahy amin'ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao ho raisina satria tsy hitany
nafantany fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo avereny hoe eo aminareo ary ho ao anatinareo. Amen. Eto Jesosy dia miteny tsy azon'izao tontolo izao raisina. Teny kaikinao fa azonao raisina. Zay nandray an Jesosy dia mandray ny présence de Dieu. Tsy hitan'izao tontolo izao. Tena kaikinao fa ianao afaka mahita ny fanatrehan'Andriamanitra hoe tsy fantatra izao tontolo izao. Tena kaikinao ianao afaka ny ahafantatra n'izao tontolo izao, ny fanatrehan'Andriamanitra hoe zafady. Afaka mandray ianao dia afaka mahita dia afaka mahafantatra ny présence an'Andriamanitra. Dikanao hoe présence de Dieu dia Dieu est présent na hoe Dieu est là, Andriamanitra eo. Point voalohany, point misy ilay izy fa miaraka amin'ny fanampifana masina no vita daholy. Point voalohany, resao ny momba ny fanatrehan'Andriamanitra. Resao. Avereny hoe resahako manomboka androany hoe ny conversation dia mitondra atmosfera. Ny tonondresaka, fiteny zany pasteur e? Ny tonondresaka ataonao dia mitondra tontolo eo amin'izay resahanao. Raha miresaka zay ianao tena enjana be ny dahalo dia misy atmosferina dahalo eo. Ary tonga dia fatapatatra ny dahalo eo tsy miresaka an'zareo dia tongavany. Tsy haiko tiako ianao hanovan'ny conversation ohatranareo. Raha vao mikiresadresaka hoe misy sofena taxi zay na naritra tery amin'ilay fasana dia mety efa nainao izay daholo tsika. Dia nivoaka ilay client dia nanjavona teo fa lasa atmosfera matotony ao an-tranonareo. Satria izay no resahanao eo. Ho zao misy miteny tsy izay zany e. Rehefa ampitahorina eo ianao atsiaro an'ity lesony ity. Aza resahana le izy. Fa resao zay tokony resahana. Andriamanitra ny tokony resaka ao an-tranonareo. Kleopasy mpianatra anankiray ny alahady ny fitsanganan Jesosy tamin'ny maty, alahady amin'ny Pasika. Kivy satria ny andro ny fitsanganan Jesosy nandre ihany hoe nitsangana hono hoy ireo vehivavy fa tsy nahatoky satria tsy nahita. Dia rehefa andeha ho any Emaosy izy mirahalahy izay tsy voalaza ny anaran'ilay namany dia inona nataon'izy mirahalahy niresaka izy. Ary inona ny sujet de conversation zareo niresaka momba an Jesosy izy hoe fa manakôry Jesosy ny tena nitsangana ve. Fa vao niresaka momba an Jesosy ry zareo iny Jesosy fa niaraka taminy. Raha vao miresaka momba an'Andriamanitra ianao dia mahazo aina ny fanatrehan'Andriamanitra eo aminao. Isaky mijery zavatra hafa amin'ny masonao zany dia tsy mahazo aina ny fanatrehan'Andriamanitra. Zay mahatonga antsika mila mitandrina amin'ny zavatra enona, jerena sy ampidirina. Mamorona atmosfera mampahazo aina fanahy ny parole. Aza miresaka matoto zany, aza miresaka mpamosavy zany. Andriamanitra mamonjy mpamosavy resahana. Miantsara tsika. Andriamanitra mamonjy mpamosavy resahana. Jereo fa ny conversation négative dia mampavesatra ny atmosfera eo aminao dia na ianao tonga dia tsy mahazo aina. Ary raha vao tsy mitandrina dia iny no mitondra fahantrana. Satria ny nahatongavan'i Jesosy dia hitory teny soa mahafaly amin'ny mahantra. Ny solution en pauvreté bonne nouvelle fa tsy richesse. Satria anisany miteraka fahantrana resapona negativa na nandray ao ny vary dia tsy nambary eo mihitsy satria izay foana le resahana. Tsy mety mahita zavatra tsara. Mino zao fa mahita tarehan'olona zao natao izay na mety mahita ny tarehanao. Andro maraina fotoam-piovana amin'ny anaran'i Jesosy. Miresaha momba an'Andriamanitra. Avereno eo amin'izay lazain'Andriamanitra tompony teny farany foana ny conversation rehetra izay ataonao mandritra ny tontolo andro mba ho marina ilay vavaka teo hoe raha ray segondra dia ray segondra misy Kristy. Raha 10 minitra dia 10 minitra misy Kristy. Aza dimy fa Jesosy sady tompony teny farany no tompo no teny no farany. Aso resaka Andriamanitra
feno iresaka Andriamanitra eo amin'ny tontolo misy ianao, ao an-trano, any am-piasana, any am-pianarana, any an-dalana, any amin'izay rehetra misy ianao, avereno ao amin'Andriamanitra foana ny resaka. Dia ho hitanao fa hanomboka hifankazatra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao. Mamita tena ny olona miteny Andriamanitra miaraka amiko. Dia aveo resaka zavatra hafa izy. Dia aveo nefa le zavatra hafa resanao nefa mampareraka anao. Nareo ve tsy efa tratrana izany hoe tsy hoe manao effort be ao an-trano, areraka tamiko ao an-trano fotsiny. Reratsaina avy amina zavatra tsy tokony ho resahana ary tsy tokony ho saintsainina. Zay le ilana fiverenana ao amin'Andriamanitra. Nisy statistika hitako izay nafinaritra be. 6 minutes mamaky boky dia mampiena ho 68% stress. Raha zay ianao mamaky baiboly fa to dia 100% no afaka. Efikasy lavitra noho ny télé, radio, zavatra hafa ozy izy ny famakiana boky. Mbola vao boky ary zany. Dia mba saintsaina zany hoe mamaky baiboly 10 minutes isan'andro ianao. Tsy stress zany intsony ao. Fa mahatonga le stress tsy mamaky baiboly. Efa miaino any amin'ny radio, miaino zany fa tsy mamaky, aza ovaina le resaka. Ianao mihitsy mila manokatra dia mamaky. Asio Andriamanitra amin'ny fiainanao, resaka Andriamanitra, feno resaka Andriamanitra. Andriamanitra sy ny tontolony dia pozitiva foana. Menara amin'ny resaka zavatra pozitiva foana. Dia izay tsara ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Genesis 1:33 dia 31 manambara amin'Andriaman'i Jesosy hoe ary hitan'Andriamanitra izay rehetra nataony ary indro tsara indrindra zany. Hitan'Andriamanitra izay nataony ary tsara indrindra zany. Ianao ihany koa mila mahita izay hitan'Andriamanitra, mahita izay nataon'Andriamanitra ary mahatakatra fa tsara indrindra izay nataon'Andriamanitra. Tena akaikinao io fiainanao androany io hoe nataon'Andriamanitra io hoe tsara indrindra io hoe tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra. Afaka hiditra any amin'ny tsara kokoa fa mila mahay mankasitraka aloha amin'ilay tsara androany. Izay ilay hoe mahatoky amin'ny kely. Raha vao tsy tafy ohatra eo amin'ilay kely ianao, ohatra hoe za paster rehefa valim-bavaka ngeza be vao manao rosazy, tsy ho tongany mihitsy ianao. Satria tsy mahatoky amin'ny valim-bavaka kely ianao. Dia tsy ho tendren'Andriamanitra mpanapaka amin'ny valim-bavaka be. Tsy ahita mirakla ngeza be zany ianao satria tsy mahatoky amin'ny mirakla kely. Parkinina koa ve dia isaoran'Andriamanitra? Mbola tsy tratra ianao. Mbola tsy tratra hoe nivezivezy ny efatra teto zany, tapitra ihany sekoly. Misaotra an'Andriamanitra miakatra avy eny nahita parkina vao miakatra eto ianao fa fasiavana zany no heninao. Aneo fa mirava zany. Raha vao tsy misaotra amin'ny zavatra kely ianao, tsy ho sokafan'Andriamanitra mihitsy ny zavatra lehibe. Tena akaikinao prinsipan'i Jesosy hoe tsy misaotra any amin'ilay goavana fa mahatoky eo amin'ilay bitika hoe. Zany le anarantsika mba ahafahana mifankazatra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Mifanatrehan'Andriamanitra sensible be amin'ny réaction anao rehefa manao zavatra eo amin'ny fiainanao izy. Hamaivamaivaninao ve satria ohatry ny kelikely fa miandry an'ilay mipoaka be ve ianao vao tena hisokatra be ny fonao, tena hisaotra azy be mihitsiny. Dia manjary mifandisina ireo mianaka satria izy avy amin'ny fisaoranao eo amin'ilay kely androany no ampiampitany anao indray any amin'ilay lehibe rapitso. Tsy afaka eo tsika rehetra, tsy maintsy eo aloha ny leçon mahatoky amin'ny kely. Timoty 2:4 amin'anaran'i Jesosy. Fa ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra dia tsara avokoa. Ao nantoyany ka tsy misy tokony ho lavina raha raisina amin'ny fisaorana. Miresaha amin'Andriamanitra. Tena akaikinao miresaha amin'Andriamanitra hoe. Rehefa miresaka ianao hoe tsy voatery mangataka fa miresaka. Raha zany ohatra miresaka amin'ny pastenjiva dia tsy isaka miona dia hoe mbe volombava zany foana. Azonareo ve? Fa inona zao inona natao hoe resaka? Miresaka. Ahoana pasteur? Savany ankizy. Salama tsara zalahy. Miresaka. Dia mantany pasteur. Ahoana ny fandaminan'ny croisade pasteur? Miresaka fa tsy voatery mangataka. Tena akaikinao
Enao sy Andriamanitra ny mila fampiresaka hoe Jesosy sady zao zay izy aitsika zay anaran'Andriamanitra zay fa ty misy lalàna anankiray mety mbola tsy heninao. Jesosy zao zay miresaka. Mba tonga avy manatrika sekoly misy zava-bavoany eto izy sekoly. Tany amin'ny Moïse Andriamanitra ny teny hoe zao zay izy deklarena any amin'ny zanak'Israely sy Egyptianina. Zao zay izy maniraka anao. Fa androany te hampafantatra anao Andriamanitra hoe izy koa zao zay miresaka. Ary izy kay nanao anao petsabava be io Andriamanitra. Fa fotsiny tiany ianao hiresaka aminy fa tsy olanianao amin'ny zavatra tsy mampandroso anao. Voadresana tanaty tôbila teo mihitsy hoe kolotsaina le izy moa zany. Kolotsaina fa ny antsika tsy culture fa nature. Satria nature n'Andriamanitra amin'izay no ao anatinao. Fa reo firenena mandroso reo ony, zany ny filazan zareo zany dia tsy dia mandany fotoana amin'ny zava-poana. Marina zany reto. Tsy mandany fotoana miresaka fiainan'olona fa mifantoka hampandroso ny fiainan'ny tena ahasoa ny olona. Dia zareo amin'izay hoe hatraizany filatsahan'ny degré de discussion antsika eto Madagasikara hatraiza. Mila miovy zany. Nananina hoe le ananina. Tsy nananao vary le ananina makany ananina mananina. Iny fotoana iny very. Ao anatiny ianao mankala olona. Sorena le olona ankalainao amin'io mbola tsy niresaka taminao na ohatry n'iny ary. Izy iny ony dia mampivonto fo amin'ny zavatra tsisy dikany ianao. Le olona mbola tsy niaona taminao. Tsy fantatra akory iza le niteny fa zay ony le olona. Dia miaona aminao le olona dia efa metsara vela tsy. Nefa le olona tsy le niteneny le olona fa imitsy izy iny. Tsy haiko razonareo ve zany. Tena akaikinao rehefa tsy natrehanao ny resaka hoe dia azo idirana hoe. Dia tenenindray izy fara natrehanao le resaka hoe dia mivoandre hoe amin'izay arovana ny fonao fa sambatra zay madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Jaona 9:37 naran'i Jesosy. Fa hoy Jesosy taminy efa nahita azy ianao sady zay miresaka aminao zao no izy. Jesosy za zay miresaka. Tsy za, tsy hoe za sao dia diso ndray fandraisanao le izy. Fa Jesosy tena tia miresaka. Mba raisinao tsy zay fa tia miresaka Jesosy. Ary tia miresaka aminao. Tsy hoe amin'ny pastera fa aminao mihitsy ny personnellement. Mifankazara miresaka amin'ny Jesosy eo aminao mandrakariva. Miresa aminy mihoatra noho ny miresaka momba ny asany. Misy miaino ve o mahaliana Jesosy kokoa tsy ianao hivavaka ho an'ny rodorodo-pitoriana iarahana amin'ny fiombonana manerana Madagasikara fa ianao miresaka aminy fotsiny. Sao dia sondrina ao anatin'ny asany ianao dia manadino azy indray mantsiny. Fa aleo ary tsisy asa fa mifantoka tsara aminy ianao. Zay ianao vao miverina manao ny asany. Fa tsy hoe variana ny anasa manadino azy. Possible hoe zany pasteur sady manao ny asa manadino tompo. Mampatsivoka le anao sy ny anahy. Variana ny anasa any dia adino Andriamanitra. Nefa asan'Andriamanitra le atao. Dia reny le eny am-perinasa tsisy vavaka. Fa le asa vita, tena kaikinao, le asa kosa ne vita e. Io pasteur io koa mila vany tena zay mihitsy. Eny omeko permission tena riziny tena zay. Io pasteur io mila vany hoe. Ny asa efa vitako. Zay mihitsy le anarantsika eto ane. Tsy asa vitany eno enjehany fa fifandraisanao amin'ny Jesosy tsy tapaka. Karaha io asa io manapaka ny fifandraisanao aminy, atsanony. Asan'Andriamanitra resako. Mbola tsy miresaka ny asanao aho zany. Mbola zavatra hafa indray raha ny asanao koa maika mbola tsy ampifandraianao aminy. Amboary tsara fotsiny manomboka andro fa tsy voatery hoe hiala amin'ny asanao ihany ianao. Tsy voatery hoe hajanona le asa fanompona fa le attitude anao miatrika mihitsy tsy mety le manadino azy nefa manao ny asany. Asa io vavaka io fanompona io. Tona olona ho an'i Jesosy, tsara zany fa asa io vavaka le mitona an'le olona fa tsy mandeha ampahazarina. Faharoa, dinio ny finoanao. Tena kaikinao mila mandinika amin'ny finoana hoe.
Korintiana faharoa toko telo 15:5 mianaran' Jesosy misy ifandraisany amin'ny présence daholo le point rehetra resantsika eto mba hahatonga anao ho mora mifandray amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izay efa notenenin' Jesosy fa eo aminao manodidina anao sady ao anatinao. Vakina amin'aran'ny Tompo. Dinio ny tenanareo na mitoetra amin'ny finoanareo na tsy. Mazava zany teny zany a. Mandini tena. Ary le fandini tena fandiniam-pinoana. Izaho toetra ny tenanareo, moa tsy fantatrareo va ny amin'ny tenanareo fa ao anatinareo Jesosy Kristy raha tsy olona lavina ianareo. Rehefa avy mandiny tentsika ka mandinika finoana, fandiniam-pinoana aloha resantsika eto androany. Ny olona manam-pinoana zany tsy hoe mino fa possible ny impossible. Any amin'ny 3e 4e phase zay, fa ny phase voalohany mino ianao fa ao anatinao ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny zavatra angatahany Tompo zany zao andro amaraina, tsy hoe zao nitranga ny farany herinandro, mino an'izany ve ianao? Efa neriny zany. Fa voalohany indrindra, zao tsika miteny zao, eo ambony seza io ianao, be problème, be misavovina be, ao anatinao Jesosy, mino an'izany ve ianao? Yes, sy le eny be debe midika fa mila tohizina tsara ty séminaire andro amaraina ity. Ny finoana voalohany tian'Andriamanitra ho hita ao anatinao dia ny fahatsapahanao fa ao anatinao izy. Tsisy idirany hoe za marary, za zao. Ao aloha izy. Afaka iregleny zavatra rehetra avy eo. Mova tsy tao anaty sambo Jesosy ny tratra tafiotra ny sambo. Mova tsy tao anatin'ilay zaridaina Jesosy ny tonga miaramila isambotra ary le Jesosy no heverina fa hiaro ny rehetra mihitsy ny tonga ny samboriny. Zava-dehibe fantaro fa rehefa nanao fanekena ianao hoe raisiko ianao dia tena intiko izy, tena niditra tao anatinao dia ao anatinao izy. Dia hoana pastera ny hatsapana fa ato izy. Tsy fahatsapana le izy fa fahalalana. Tsy hoe asandrato ny tanao dia hiara iaintsika hoe ao izy. Asio fekira malefaka kely pastera azafady. Me mahatsapa ve ianao fa ao izy. Dia misy miteny ao za aloha tena tsy maheno mihitsy. Ao aminareo angambany izy fa tsy atao amiko angambany. Satria le izy tsy fahatsapana hoe ato izy zao fa taiza izy tao. Izy ake ao foana e. Fa ianao tsy tonga saina tampoka amin'izay pression mpiainana mitranga hoe zao ve mitranga eo amin'ny fiainako dia ato ve izy. Izay mihitsy le mila voazina. So fa ao izy miatrika an'io ianao fa afakitsim-baty ny zavatra rehetra rehefa misokatra ny ao anatinao fa tsy rery ianao fa le Andriamanitra tompony zavatra rehetra ao anatinao. Eo no miainga le finoana. Miainga ny antsika. Ozy izy, dinio ny tenanareo na mitoetra amin'ny finoanareo na tsy. Misy olona zany tsy mitoetra amin'ny finoana ary ny hamantarana an'izay dia ohatry mibadenina be izy tonga atao fanatrehan'Andriamanitra fa izy tsy mifantatra mihitsy hoe ato ao aminy Jesosy fa ny ao anatin'ny sainy eny amin'ny altara eny zao Jesosy zao tsika miteny zao. Aiza zao izy am'izao mety iny pastera fa mikisaka amiko le ventilateur. Eo ndray zao izy zay zao. Nefa ny Tompo ao anatinao ary raha misy roa na telo miangona amin'ny anarako eo avoana izy. Manodidina anao izy. Mampiteny izay mitory-teny izy. Ary manampy anao handray le tory-teny izy. Tsy araka le eritreretina mahazatra le finoana takiana hodiniana. Rehefa miteny hoe manam-pinoana ve ianao? Mino ve ianao fa possible iova ny fiainanao amin'ity taona jobily ity alohan'ny fiafaran'ity journée ity. Afaka manao amaina ianao na dia tsy zay raha le takiana. Mino an'izany ihany tsika. Fa tsy zay aloha. Hitanareo amin'izay ve? Natonga l'izy diso zany. Mino fa possible zany androany. Fa izy aloha Jesosy. Dia lasa raraka le mino an'ilay impossible satria le finoana voalohany tiany ho hita hoe ao anatiny, ao anatinao izy. Pasteur, tokantranoko mikorotana. Ato amiko ve izy? So fa ao aminao izy na dia mandalo korotana ary ianao fa vao tonga saina ianao andro amaraina ny présence an'Andriamanitra tsaronao avy ao anatinao dia anampy ianao andamina amin'izay korotana hita amin'ny masonao. So fa le ity ivelany no mikorotana fa tandremo koa sao dia le ao anatiny koa no mikorotana. Fa raha vao mikorotana ny fifandraisanao amin'Andriamanitra tsisy fanantenana. Tiako tenenina tsy maintsy amboarina ingana zany fifandraisanao amin'Andriamanitra fa za ela fikeninao.
tsy maintsy amboarina eky na fifandraisanao amin'Andriamanitra fa raha vao coupé eo ny connexion anao amin'ny tompo eo vao tsisy azo atao fa raha andro amin'ny maraina eo amerina hoe tompo tena tsy ataoko tapaka ny fifandraisako aminao sady misaotra Andriamanitra fa na miakatra aza amin'ny vidin'ny méga fa fahako miankina aminao tsy miakatra amin'ny vola mihitsy nividiana an'ilay izy firy olona mitaraina amin'izao satria tsy afaka mifandray amin'ny Facebook tsony ny hainao sy ny tompo tsy mety miakatra mihitsy mividy ilay izy maikara herina ndraikaraiky makaiky ny fotoana fa tsy mifandray ny olona amin'Andriamanitra andro maraina naniraka eto Andriamanitra ampatsiaro anao amboary tsara ny fifandraisanao amin'Andriamanitra azavarim-barena Galatiana 1:15-16 manambara amin'anaran'i Jesosy raha sitraka Andriamanitra izay nanokana ahatra ny ekiboneny ny antso ato amin'ny fahasoavany ny nampiseho ny zanany tato anatiko mba hitoriako azy any amin'ny jentilisa raha vao tsy mahatsiaro ianao fa ao anatinao Andriamanitra Jesosy dia le fitoriana ataonao mihitsy mibaraingo satria Paoly ny teny fa le Jesosy toriako izy Jesosy atao anatiko fa tsy tonga eto anambara aminareo Jesosy ao anatin'ny pasteur Rodolphe dia nareo manontany hoe tsisy zany ao anatin'ny oranga io misy koa ao anatinao rehefa anao ny asa amin'izay ianao dia le Jesosy ao anatinao tsy hoe Jesosy hafa ilay dia misy lazasaina be fa misy Jesosy irindray ary izy zany Jesosy le pasteur raha vao tsy hazavaina tsara ohatr'izay dia mivilana le izy zareo mampiana karazana Jesosy ny tantarainy zareo tsy karazana le izy le toerana ny karazana fa le Jesosy raha ihany fa le torianao mihitsy no anairan'Andriamanitra hoe tsy mitory Jesosy iainany hafa ianao fa mitory Jesosy iainanao izay mampaefikasy azy afaka mandray lesona sy inspiration eo fa ny tsara indrindra ny zavatra ny ainanao miaraka amin'ny tompo no zarainao sy torianao fahatelo ny ahafahanao tena hoe mifankazatra tsara ny fanatrehan'Andriamanitra dia enao manao izay ankasitrahan'Andriamanitra omena antsika dao le point voalohany teo tandremo miresaka teny akaikinao tandremo conversation vavanao hoe misy olona zao miverina tamin'ilay conversation teo miresaka vidin'entana miakatra foana sa foana vidin'entana miakatra foana miakatra any amin'ny voatabia miakatra koa ny tongolo fa tsy mba miresaka izy ny fiakarany fari-piainany conversation le izy tandremo ny zavatra resahanao aza miresaka zava-pona miresa momba an'Andriamanitra ary miresa amin'Andriamanitra le faharoa dinio ny tena anareo izy izy fa ny finoana tian'Andriamanitra ho hita dia zao mbola mino ve anao andro amin'ny maraina fa ao anatinao tokoa Jesosy manova ny fomba fiatrehana fiainana ny fahatserovanao fa Andriamanitra ao anatinao amen Jauna 8:29 ho Jesosy izay naniraka dia eto amiko tsy nandao irery izy satria zaho manao izay sitrany mandrakariva izay naniraka dia miaraka amiko tsy nandao irery izy fa miara mandeha amiko ny fanatrehany raiko miaraka amiko satria za mitandrina mba hanao izay mampafinaritra azy izay angamba ny version ampazavako koa mitandrina ny zavatra ataoko mba ho finaritra Andriamanitra miaraka amiko avereny hoe mila finaritra Andriamanitra miaraka aminao hoe inona le hoe finaritra ao amin'ny Romanina 8:8 anaran'i Jesosy fa izay eo amin'ny nofo dia tsy mahay manao izay mampafinaritra an'Andriamanitra tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra fa midika ty fototra to dia omeko anao izay izay eo amin'ny nofo dia tsy mahita ny sitrak'Andriamanitra Andriamanitra zany raha vao mahita anao ka mandeha eo amin'ny nofo ianao dia tonga dia tsy mety aminy tena akaikinao mianatra tsika hoe manomboka izao ahena le nofo fa ampitomboana ny fanahy hoe za zany mbola tsy miteny hoe atao 100% fanahy fa mba ahena aloha dia mba ampitomboana ny fanahy amen zany hoe rehefa miresaka ao an-tranonareo dia tsy tonga dia resaka ranofo be fa mba asiana resaka ara-panahy zay amin'izay hoe asio resaka Andriamanitra ny zavatra rehetra mianatra mandeha amin'ny fanahy asio vavaka fanamasina tario fanamasina iresaka izay mivady ampiteneno izay mivady
Zay mivady nanao fanekena sy vady teo amin'ny altara tsy adala ny fampakabady zay. Satria ao amin'ny trano ny adala no resina tabataba. Dikan'izay tsy voatery mitabataba zany vao mifandre. Fa tena marina misy anankiray mangina fotsiny dia eny no tenen'ilay anankiray. Tario izay fanamasina. Alléluia. Inona ny tokony atao, inona ny tokony tenena, inona ny tokony saintsainina. Faharoa, Hébreu 11:6. Anankiroa ihany ilay tenen'i Jesosy. Anankiroa ihany ny hitako aloha fa mbola be dia be angamba fa reo no hoentsika androany hoanina aloha reo hoe pile omeny dokotera vao maraina, ray maraina dia ray arivo dia mba hatelomy aloha reo. Alléluia. Zay ilay izy te pasteur. Fa tsy hoe tsara ty pile ty. Alao sara avy miaraka amin'ilay izy. Tsy hanaovany ninona. Hozy ilay dokotera, atelomy. Tsy mety ankara tsakotsako. Atelomy. Asiako akondro. Atelomy. Le directive zany ty tsika hovainy. Tsy azo totoina angady atao anaty vary soa. Tsika ihany manovanovan'ilay izy. Rehefa amitiny izy atelomy dia atelomy. Ka miangavy ianao atelomy zao teny zao. Isa roa atelo. Atelomy. Amen. Voalohany, aza mandeha amin'ny nofo. Faharoa, mandehana amin'ny finoana. Hébreu 11:6. Minaran'i Jesosy. Fa raha tsy amin'ny finoana, tsisy zavatra mampahafinaritra an'Andriamanitra aminao. Tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy. Fa zay manantona n'Andriamanitra ao amin'ny sekoly Samariana amin'ny super U, tsy maintsy mino fa misy izy. Fa tsy hoe izy misalasala hoe tena misy Andriamanitra. Tonga dia tsy ankasitrahany ianao vao manontany an'izay. Zao amin'ny fiainako misy izy. Mpanety anie betsaka e. Fa be dia be koa tsy miditra mpanety. Tsy midika zany hoe tsisy mpanety. Razoara zao feno. Fa manao volom-bava eto amintsika misy. Mazava ve zany? Ohatr'izay mihitsy ilay izy. Tsy mino ianao dia tsy eto Andriamanitra. Fa manjary tsy ankasitrahan'Andriamanitra ianao raha vao misalasala. Tsy mino tonga eto. Nefa izy eto ho anao. Ary izy nanao an'izao fotoana izao. Miinvite anao izy. Ary miinvite miantoka an'izay ho aroso. Tsy miala maina zany ianao. Isaka misy fivoriana ka iantsony Jesosy ianao iain'ny teniny. Tsy mahenteka ho an'Andriamanitra. Androany marina zao misy zavatra tia nomeny anao. Aza vela ho votso zany fa raisa ampinoana. Zavatra anankiroa ny tian'Andriamanitra mampafinaritra azy. Voalohany, ianao tsy mandeha eo amin'ny nofo. Faharoa, ianao mandeha eo amin'ny finoana. Rehefa mivavaka, mba asio finoana le vavaka. Izy tia mo Andriamanitra tsy hay mo izy tia raha hivaly fa dia alefa fotsiny. Tsy mety zay. Ianao tokony sura hoe Andriamanitra mbola tsy mitolefika ny lohaliko dia efa fantana fa tena iny sady le valim-bavaka mbola tsy teneniko akory zao. Zany zao tokony réaction antsika. Fa tsy tonga indray zany fotoana hivavaka tena. 4 minitra moa le androany zao. 15 minutes. Ela ina zao resana Andriamanitra. Andriamanitra mety hogaka ino tenenino ni? Amamanto ino ni? Amantany to ina? Satria tsy mazava amin'Andriamanitra le zavatra ataonao amin'ny ferina iny. Ataovy misy fifaliana tompo. Reto indray ny zavatra hoentiko eto anatrehanao. Fa efatra. Aoka ianao olona mpankafy ny fanatrehan'Andriamanitra. Za mahita an'Andriamanitra amin'izay hitako, izay mba hitako fa compte be le hoe tianao le izy vao omeny sy asehony. Dia ohatr'izay koa ny présence zany na dia eo azy raha vao tsy ankafizinao dia ohatry miafina aminao le izy. Ianao mihitsy zany mila mpankafy présence. Club de fans ny présence de Dieu. Zay no mahatonga antsika vao maheno hoe fotoam-bavaka to dia manongila tsofina ohatry ny sofina bitro maheno karaoty. Bitonareo nga tsy tsotro zany rehefa misy esaka karaoty. Tonga dia ohatry ny lina be. Oviana moa zany fotoana zany. Fa ny olona tsy lina. Na asiany zareo fivoriana indray hoy amin'ny ascension. Tsy afaka mitsangatsangana. Inona ny tianao? Dia hitsangatsangana tsisy ninona mitrangana verina avy any eo reraka. Marina va tsara bisao fa reraka avy any. Sa sokafan'Andriamanitra ny fotoana manatrika ianao misy zavatra miova. Tena akaikinao, aoka ianao hankafy fanatrehan'Andriamanitra hoe. Za ohatra ny tsy afaka mamonjy sekoly raha pitso, mankafy ve ianao? Mbola tsy omeko mivalina izay fa mandehandeha kely mihitsy aloha dia amin'izay misaintsaina tsara mihodinkodina impito tsara mihitsy izay teny izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Raha pitso pasteur ohatra ny tsy afaka kely fa eny ny tompo micomprendre mankafy ve ianao miteny an'izany aloha.
Za zao misy zavatra kafizika zay fa raha vao teneninao vavaka tsara aloha. Lasa antsika. Izy mahay an'izay. Inona le izy? Alleluia. Misy efa mahafantatra tsara raha laorinao. Amboariko mihitsy ny fotoana raha ohatra hoe atoandro alova akisa kely alova miaraka tsika raha taona satria mahafinaritra le mba hiara sakafo. Mankafy. Ka matozantsika mahita excuse. Meko lamosina mihitsy resaka zay. Matozantsika mahita excuse. Tsy mankafy ianao. Aloha ataoko an'izay fa tsy te hita tarihan'olona eto hoe za mifampananananao. Le olona tsy niteneko fa tsy ianao. Fa henonao ihany le izy dia matoa henonao ihany le izy dia tenino tena nareo na mitoetra amin'ny finoana na tsy. Tsy araka paster le tonga efa ezaka izay ndray mandesaky ny tapabola. Mankafy sa tsy any ny fanontaniako za tsy miteny hoe mankaty sa tsy mankaty tsy izay. Mankafy sa efa manomboka tsy mankafy fanatre an'Andriamanitra. Exodus 3:3-7 ka hatramin'ny 9:7 dia diany amin'ny 9:10 naran'i Jesosy. Ary Andriamanitra niteny tamin'i Moïse hoe mandehana miakatra hiala ety ianao sy ny firenena izay nentinao niakatra avy tany amin'ny tany Egipta. Jereo zany fanetreten'Andriamanitra zany mandehana ianao sy ny firenena nentinao. Fa nitondra inona ke Mosesy ary badabada fafafafara. Dia mba omen'Andriamanitra hoe firenena nentinao mivoaka. Dia raha eo koa ianao hoe alleluia. Raisitsika ny lehilahy n'Andriamanitra voahosotra nitondra ny zanak'Israely avy tany Egipta. Tsy mahazaka ny dikan'izay. Ampiasaina ianao fa tsy midika zany ianao navitana izy. Mahaiza mamerina ny voninahitra. Ny réaction tokony Andriamanitra tsy zahazany nitondra ny zareo fa ianao. Ary na tsy teto ary dia nentinao zareo. Fa ataovy eto misy mihaino ve? Mandehana any amin'ny tany niananako tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba hoe nitaranako nomeko azy. Aniraka anjely hitarika anao eo aloha taovy amen Moïse. Amen Tompo. Oroako ny Kananita sy ny Amorita izay mifiara-minita rehetra any amin'ny faritra iny. Lava loatra izy mantsy dia ajanoko eo aloha. Taovy amen Mosesy. Amen Tompo. Ho any amin'ny tany tondra ronono sy tantely. Mamy sy botrabotra nareo tonga any. Jereo paster zao fotrotra ny rindry efa tonga any Kanana nareo. Mahazoazo aina sy midoroboka tsara ary maroroka. Ahoana mami? Hozy Andriamanitra. Fa zao. Za tsy araka aminareo. Azo reo ve zany? Le teny be dia be teo tonga hozy Andriamanitra ny farany fa za tsy anderaka aminareo. Tonga dia le atmosfera zany nafinaritra be hoe iraka ianao any ana nafinaritra be tena enjana be niany confort be misy tena tsisy ohatry zany tena halleluia ary ohatry mihitsy ny masonao à gauche droite fa za tsy anderaka anareo fa mandehana rery ihany. Andininy 7 olona mafiatoko ianao. Za tsy araka aminao any. Ohatry mahita n'Andriamanitra miteny ohatry zany hoe ho alefa raha io koa ny problemanareo ho alefako anareo dia endana. Tiako ny volako hoe ohatry izay. Fa za tsy ho any. Raha olona maivamaivana o tanteraka ny sitraponao dia manangona le vola dia lasa. Kizy mihitsy tsy dia araka amintsika ko. Ozy izy Moïse 9:10. Raha tsy handeha nitavanao aza mitondra na hiakatra hiala ty. Taoko amin'ny fomba fiteny hafa hoe Tompo solona niaraka tany Egipta bironitsika ty amin'ny dezera nisy araka ampiko farany tsisy miala izany rasta. Eo am-pony Mosesy raha tsy mandeha ianao zay koa tsy handeha. Toy izy Andriamanitra. Ka zany aty amin'ny dezera tsy maninona aleone dezera fa eo ianao. Toy izay Kanana confortable villa 3 étages avec gazon misy ny rehetra eau chaude solaire sy ny rehetra frigo américain 4 portes. Fozy izy Moïse na misy an'izany ary any ka tsy any ianao dia tsy ho any izay fa aleonay miaraka aminao eto zay ny sura fa
eo ianao tsy ahoanay zay condition de vie eto satria ny fiainana aminay enao. Raha teto zany Moïse mpanatrika sekoly. Mafana zany andro zany. Halleluja. Misy miaino ve? Indraindray tsika. Noho ny fandaminana dia tsisy ny sainte seine amin'ny sabotsy. Halleluja! Halleluja! Hoana reto? Asitra ne mba afaka manasa lamba dia lamba ny azonao sasana rehefa avovavaka. Le fatsapana anatinao mihitsy ny tiako tairina fa tsy hoe inona koa ny tiany hoe taninao. Eny sady manentana kely any aloha na dia zany ary. Fa tiako tonga saintsika hoe reto ny olona afaka teny hifankazatra amin'ny présence de Dieu dia olona mankafy ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa dimy ty le nitoriany papa tamin'ny farany. Conscient tonga saina ianao hoe eo le fanatrehana. Genesis 28:16 amin'ny laran'i Jesosy. Ary Jakoba natsiary tamin'ny toromasony. Zany hoe fifoazam-panahy ny fo avy amin'ny toromasony. Andeha hira zany Jakoba. Andeha hifo izy zany io. Dia izy Jakoba, oay! Atao amin'ny fitoerany ity tokoa ke Jehova, fa zany tsy nahalala. Zany hoe Jakoba tonga eo tamin'ny alina le reraka le ketraka le kivy iny zany. Ohatro tsara ny paoziny. Kivy tsara ve mipozika sa mbola misy kivy kokoa noho zany aminao? Andriamanitra eo akaiky manao zao. Jakoba, eto Jakoba. Tena tsy maheno ty lehilahy ty. Jakoba, eny aloha atory fa mahafama fiainana. Marina fa manaraka an Jehova anzy Jehova zany aloha andeha atory tsy hitako tsy zay atao anana. Tsy maintsy miala atao tokantrano. Tsisy ondana koa ty vaty tsy manina. Zao zany mba anjarako fa tsy manina atao ahoana fa zay koa avy amin'ny fiainaka. Hitanao le miteniteny foana eo. Dia Andriamanitra mijery azy. Fa manino miteniteny foana ohatro zany zary etiko. Miady rery aho. Gaga Andriamanitra. Miady rery hono izy. Nanontany ataoko exemple. Nanontany Gabriel mihitsy Andriamanitra. Miady rery hono izy. Toy izy Gabriel, za koa ary mba gaga. Natory. Le temps natory Jakoba taiza Andriamanitra. Teo. Dia nijery an Jakoba matory. Dia Jakoba matory manao zao. Manofy ratsy. Dia mijery Andriamanitra. Raha vao mifoy eo io dia aloha tenenina hoe eto dia manao zao tsampy tany Jakoba. Manofy ratsy. Iny fa mifoy. Andro vaovao indray. Oay zary dia Andriamanitra zany efa miaraka amin'ny anjely rehetra efa manomana hoe eto zay. Io tafateny izy. Aika teto ianao. Fa zany tsy nahalala. Dia tsika isainany raha andeha atory izy ao anatin'ilay problema be dehibe ka fantany hoe teo Andriamanitra. Ohatry ny ahoana ny zavatra niova. Saotra Jehova miaraka amiko ianao. Wow! Ty toerana ty tsy problema hainao ka miaraka amiko. Halleluja! So dia tsy tokony atory fa tokony ianao veillé mihitsy ary satria eto ianao. Dia mety nanontany Andriamanitra, misy problema nga? Niala tany vahany zany. Wow! Atory tsara androany alina. Tonga dia teny Andriamanitra, za momba anao, za no mifidy anao, na miala any ary ianao, ho hitanao ampahitako anao fa tsy miala aminao raha pitsy vao mifoy ianao izy zavatra ataoko amin'ny fiainana. Tanareo lasa miraty zavatra be dehibe satria tsy tonga saina fa eo Andriamanitra. Rodorodo-pitoriana any Fianarantsoa amin'ny fin juin. An'izao Andriamanitra. Alohany any aloha izy eto aloha izy zao. Aloha ny ikarakarana ilay olona any ikarakaranao aloha izy andro amaraina ataovy mba sy fifaliana koa zany teny zary raha ngaty raha matoty. Zany le tsy hoe teny mpanentanina fa teny fahamarinana. Eto Andriamanitra anineto izy tsy hijerijery anao zany izy. Efa hitanao tamin'ny alina. Tonga eto Andriamanitra tonga eto koa ianao satria nisy antso nataony sy fanasana ny tanterahany ary ny mpanasa ny miantoka an'izay ho aroso. Tonga eto. Dia tsika isaina hoe misy olona anankiroa ny invité anao. Tonton Colbert sy Tati Carleton. Mpiavana ry zareo.
Tenao hoe itaintaina hoe tenao fivadikanina indray zany zao rehefa tonga nefa fantatra fa hôtely nisany lehibe eto amin'ny tanàna zany ohatra zany mieno afa na mandeha tongotra ary ianao andeha ho any tsy maintsy voky ela andro any satria fantatra izy amin'ny manasa fantatra izy nanasanao tonga eto paster Njiva izy mantsy niteny tamiko hoe mila tonga eto tsy izy nanasanao fa Jesosy eniko tamin'ny radio hoe 90.8 ny HVK l'émission dia manasa tsy radio nanasanao teto fa Jesosy karaha Jesosy nanasanao eto hijerijery fotsiny ianao ve izy fantaro ny fomba fiasany sy ny nasehony hatrizay tao amin'ny filazantsara izay nanoratana ny tantarany fa izay nanantona azy tsy mba nilaviny mihitsy izay mety mba antony atongavanao eto asio tsikitsiky mpifaliana ao anatinao fa tonga eto amin'ny fanatrehany ianao hikarakaranao izy. Amen. Mila tonga saintsika efa eto izy ary tsy hoe misy fotoana tombo sy ala ka hoe misy fotoana maherivery vaika kokoa Andriamanitra izy io rehefa any province jereo tsara nefa le Tanarivo tsy dia misy le fa any province ny sainao mametra an'izay fa izy mitovy foana na province na eto na aiza na aiza. Andriamanitra tsy miova ny manatrika eto na eto andrenivohitra na ny ambanivohitra na manoloana vahoaka marobe na manoloana olona vitsy na ianao rery koa ary mbola le Andriamanitra tsy miova miaraka aminao. Mila tonga saina isika fa eo Andriamanitra. Amen. Ary eo izy sy ny fahafenony. Eto zao Andriamanitra le nanafaka ny zanak'Israely tany Egypte afaka nafaka anao amin'izay Egypte mamatotra anao izy. Izy nanome zazakely any Abraham. I Abraham sady efa antitra amin'ny maty-kibo mombo triple favoazana. Efa antitra zany hoe efa reraka daholo ny tova rehetra ao anaty. Maty-kibo efa tsy mandeha amin'ny loniny intsony ny tranjaza. Mombo satria efa tsy mamoaka totsony ny eo ambonin'ny tranjaza. Overa, tsy haiko ny teny overa. Overa. Ka zao raha vahana le fahatanorana mbola eo le famombana mbola eo le fahafatesan'ny kibo. Fozandriamanitra ny tenin'ny ray mandeha tsy maintsy efaiko. Misy zavatra ny tenen'Andriamanitra taminao aza vela horaraka ny fanantenanao ny aminy fa raha mbola izy no Andriamanitra izay niteneniny tsy maintsy efainy. Zay no antony mahatonga antsika mifampihery ampatsiahivana zany isanandro mba tsy ho ketraka ianao eo ampiandrasana le mbola tsy nitrangy nefa izy mahatoky manana fotoana mahamety mifandray amin'ny raha miteny ianao amin'ny herintaona vao iova dia amin'ny herintaona Andriamanitra misy seho mifanaraka amin'ilay fiovana. Raha miteny ianao hoe za mila 5 taona ano vao miova. Neny Josefa nila 17 taona. Ohatrohatro zany hitako anaty Baiboly anako 17 taona dia ianao sy Josefa zay 17 taona. Fa misy olona 17 minutes izy miova to dia mitrango eo ilay vokatra. Tsy miangatra Andriamanitra fa miandro amin'ny fiovanao, miainga eo amin'ny fiovanao, miainga eo amin'ny fahavononanao. Ny présence taloha dia miaka midina. Iny Andriamanitra lasa izy. Voaka miditra. Miditra Andriamanitra voaka izy. Fa rehefa tonga Jesosy endro izao momba anareo mandrakariva. Ambara-patonga ny fataperana izao tontolo izao. Eto amintsika izy maraina. Mbola tsy mifoha ianao dia izy ny eo aminao eo. Mbola tsy maneno ny réveil dia izy mamoa anao hoe mifoha ianao androany fa tsy tonga dia alaiko. So dia mieritreritra ianao hoe za mahay mifoha. Andramana. Tsy mahay mifoha zay ianao fa Andriamanitra mampifoha anao vao maraina. Dikan'izay vao mifoha maraina, hay problème. Zany ve tsaroana vao maraina? Dana tsarovy Andriamanitra, sotra Andriamanitra foazonao vao maraina. Velona vao maraina. Ary matoa velona dia misy zavatra ho ataonao. Amen. Adama niaina tao anatina tontolo feno. Edena no anarany. Feno ny zavatra rehetra mety ilainy. Nefa izy natsapa fahabangana. Rehefa nitady izy izay mety ho anjara tokony ho azy dia tsy nahita. Ary indrindra rehefa nanota izy avy eo dia mbola nandre fa nitanjaka. Fa i Abraham niaina tao amina tontolo misy fahabangana satria tsy nisy zaza taranaka nandovy izy. Zay ny problema taminy, tsy vola fa mpandova. Nefa izy natsapa fahafenoana satria Andriamanitra ny fantany fa teo aminy. Réaction samihafa izay. I Adama niaina tao amin'ny fahafenoana natsapa fahabangana. I Abraham niaina tao amin'ny fahabangana fa natsapa ny fahafenoana Andriamanitra. Tanao izay mahatonga ny Adama tsy natsanga no ray mino.
I Abrahama natsangana ho ray ny mino satria tsy hoe rehefa tanteraka ilay zavatra angatahanao vao mitsahatra ianao fa satria tsaronao sady tonga saina ianao fa eo Andriamanitra dia mitsahatra ianao. Aza vela ho very izay fitsaharana izay. Ny fitsaharana avy amin'ilay fanatrehana tsy miankina amina fetezan-javatra na tsy fetezan-javatra fa hanovan'izay tsy mety kosa ho tonga mety ny fifalianao mahafantatra fa eo Andriamanitra ho anao. Hitantsika amin'izay ve ilay izy? Tsy hoe mivaly problema dia tena eto Andriamanitra. Fa Andriamanitra anam-panantena tokony inonao fa eo izy miaraka aminao. Dia izay fahatsapahana izay tokony hampitsahatra anao, tokony hampiadana anao, tokony handamina ny sainao, tokony tsy hampikoropaka anao. Reny zany tokony haindisy, tokony azo tsapaitanana hoe eo tokoa Andriamanitra araka ny fahafantaranao azy. Amen. Poe manaraka, milomenao lanja ilay fanatrehana. Izay ilay nitenentsika teo hoe tsy hoe mankaty sy tsy mankaty ianao fa ilay mankafy mihitsiny. Apetrao Andriamanitra eo amin'ilay maha-izy azy. Fantariny ao am-pony, fantariny mahamaika azy. Apetrao ny mahampanjaka azy, aza manery azy, mpanjaka izy. Ajao ny fiandrianany. Indrindra, apetrao izy amin'ny mampapa azy, amin'ny maharay azy. Ny toetra n'Andriamanitra no hamantaran'Andriamanitra antsika miantoka ny mandrakizay aloha. Miaingeo tsika amin'io fifandraisana amin'Andriamanitra io. Ninona materenao ka ny toetra tsy miova dia iverin'Andriamanitra hoe amboary aloha ny toetra dia ataoko ny matery. Mazava dia ampahafantaran'Andriamanitra hoe ty zavatra tsy tiako azo atao tsony. Amin'ny alalan'ny fijoroano dia ho hita fa miconsidérer ny présence de Dieu ianao. Amin'ny alalan'ny fitondran-tena dia ho hita fa manaja n'Andriamanitra eo, tsy hitan'ny olona fa fantatrao fa eo, ajao fa masina. Zay natonga ny fisehoan'Andriamanitra tamin'ny testamenta taloha mahery vaika be satria tsy goragora ny fijoroam-pino. Ainareo mahatonga mipino taloha tonga dia vao miteny hoe eto Andriamanitra dia miforotra. Ainao ny dikan'ity forotra. Satria efa nahenta tara zareo fa raha vao tsy mety eo dia ny tany no misokatra. Fa amin'izao efa tonga Kristy tsisy fanamelona tsony, tsisy tana misokatsanko efa nareko efa dia iny dia lasa goragora ilay fijoroana. Dia Andriamanitra ny lasa tsy mahazo aina iseho ohatran'ilay hery vaikany tamin'izany. Fa raha manomboka iverina ianao ametraka an'Andriamanitra hoe eto ianao manaja anao tsy manao kitotono fisianao sy mifanatrehanao dia hitsangan'Andriamanitra dia iseho aminao ary iseho mihoatra izy. Tsy mahentehaka ho an'Andriamanitra. Lasa misy laisser aller eo ampino. Dikan'ny laisser aller ohatrany hoe lasa manao kinanga hoe Andriamanitra eo, Andriamanitra hoe mamindra fo zany tiany foana. Ianao anie tiany foana fa ny zavatra ataonao no tsy tiany. Nefa ilay zavatra ataonao tsy tiany manakana anao tsy hiaraka aminy mandrakizay. Taloha nila olon'Andriamanitra tsara toetra mba hahafahany miseho. Niankina tamin'ilay olona ho ampiasaina ilay fisehoana. Fa amin'izao fenao amin'ny Kristy ny toetra ahafahan'Andriamanitra miseho feno. Dikan'izay raha vao eo Jesosy afaka miseho amin'ny lafiny rehetra, amin'ny endrika rehetra Andriamanitra. Tsy mahentehaka ho an'Andriamanitra. Azavaiko. Taloha rehefa eo Elia to dia mijerijery lanitra daholo ny olona, isy afo milatsaka indray zao, isy afo milatsaka indray. Dia vao mijerijery eo dia misy afo milatsaka tokoa. Mihaino ve tsika? Zany hoe ohatrany hoe tonga dia misy miracle spécialité. Fatapatatra hoe Samsona eo zao izy nasena midesinstaller matos rehetra miara-batainy daholo dia bafy rehetra miaraka amin'ny estrade ny trano ray matolo koa azo batainy. To dia mandry ny sain'ny olona amin'ilay karazam-pisehoan'Andriamanitra mifanandrify amin'ilay mpanompo anankiray. Fa rehefa tonga Jesosy natambatra ao amin'ny Jesosy daholo ny karazam-pisehoan'Andriamanitra hatramin'izay. Androany zany afaka iseho aminao izy tahaka izay nisehony tamin'ny Samsona, tahaka izay nisehony tamin'ny Solomona, tahaka izay nisehony tamin'ny Davida. Mandresy Goliath ny dikan'izany. Mba ataovy amenina moa le fisehoana be dia be reny afaka tonga dia mitambatra vao tena fotsiny hoe Jesosy to dia afaka miseho daholo zany rehetra zany. Oreto feno rehefa eo amin'ny fanatrehan'i Jesosy ianao tsy mitovy ohatran'ilay tamin'izany satria tamin'izany vao fetra amin'ny toetra misy na toetra tsy misy eo amin'ilay mpanompo ny fisehoan'Andriamanitra. Fa rehefa tonga Jesosy feno ao amin'ny Jesosy ilay toetra ahafahan'Andriamanitra mahazo aina manao izay tiany rehefa omenao koa izay
tiany amboary tsara fotsiny le toetra zay kely izy verinao ihany amboary le toetra ny fisehoana tsy zakany Abrahama zao dia nisehoan'Andriamanitra tamin'ny Mosesy fa za te laza aminao zay nisehoany rehetra hatramin'izay zay mety mbola tsy nisehoany hatramin'izay afaka hisehoany eo aminao rehefa vonona ianao taovy amen moa taloha mitondra fanatrehana spesialy amin'ny mpanompon'Andriamanitra taloha zay matestamenta taloha azy fa amin'izao vao eo Jesosy dia spesialy foana fotoana vao eo eno tsara taloha raha vao eo le hoe ohatra hoe mivory zany ny olona tsisy inona mitranga fa vao tonga Moïse to dia mizavatra mitranga satria mampianatra Andriamanitra hoe ao amin'iny olona iny le zavatra mba ho avy ny fotoana rehefa tonga Jesosy dia ho mora amin'ny jiosy ny teny hoe ao amin'iny olona iny koa le zavatra dia androany fantaro fa ao amin'i Jesosy le fahafenoana spesialy foana amin'ny fotoana tsika any amin'ny afisy sy ny publicité no miteny hoe spesialy mbola tsy nisy ohatran'ity itsika no miteny an'izay fa na mivavaka rery eo an-trano tsisy maheno ary ianao dia hiteny ny anjely hoe spesialy tena spesialy hoanao sy ny tompo zao fa ianao no mametraka eny Pasteur Rodolphe zao tsy eto fa za kely mahenoan'Andriamanitra nefa Andriamanitra efa vonona be anao spesialy spesialy garni mazava angamba an'izany tena kaikinao aza maevanina le izy hoe ngeza be fanatrehan'Andriamanitra hoe na le miaraka ty hoe na le enao rery any an-trano hoe tsy mahentehaka ho an'Andriamanitra tamin'izany hafa mihitsy rehefa eo Mosesy fa amin'izao hafa mihitsy satria eto Jesosy alleluia asio alleluia mafy tsara moa mitandrina antsika mba tsy hampalahelo ny fanatrehan'Andriamanitra zay ny amaranako azy minaran'i Jesosy Efesianina 4:32 minaran'ny tompo ary aza mampalahelo ny fanamasin'Andriamanitra raha toy izy kely dia hoe aza mampalahelo ny fanamasin'Andriamanitra mitondra ny fanatrehan'Andriamanitra zay nanisiana tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana pasteur fa nga izy mety malahelo ianao ary mety malaheloko izy aloha tsy mety malahelo zany tsony mihitsiny misy fotoana mizavatra mitranga dia fa maninona ianao natra malahelohelo misy zavatra zao mampalahelo anao ohatra izany mihitsy Andriamanitra fa inona mampalahelo an'Andriamanitra esory aminareo ny folentika fa mihitsy mampalahelo azy inona mampalahelo anao tsisy vola tsy azoko le shampoing tary misy kiraro vaovao mivoaka zay dia tsy mety azoko zay mampalahelo na inky le maçon mode mampalahelo misy raison be dia be mampalahelo fa ny Jesosy mampalahelo azy ony ianao manana folentika tena kaikinao tandremo ny folentika hoe tandremo vinitra hoe tsy mety amin'ny présence ny vinitra hoe nitezitra hoe na tezitezitra kely hoe na nitezitezitra tonony hoe na nitezitezitra be hoe ny mitabatabaka ono hoe zao misy miteny dia hoana raha lavitra be le olona anao tsona ianona tsy nitabataba iny le resana fa ilenareo miresaka ao an-trano dia ohatrany hoe olona marenitsofina be mila tabatabaina vao mifampandreresaka tsy mety amin'ny présence zao zany le ao an-trano iny zany le mananina le mananina ana mananina le mananina no raha vao manao an'izay zany nareo ao an-trano dia zao zavatra mitranga makasisiny le présence izy tsy miala satria tsy mivoaka miditra tsony fa makasisiny dia mitazana dia eo zany le sorena le miteniteny foana le nareo mihitsy mampatezitra ato amin'ity tanàna ity ka na misy mampatezitra raha rehefa tsy mety tezitra ianao dia tsy tezitra ane na feno na champion du monde ny mampatezitra tonga eo tsy tezitra ianao satria ianao mihitsy tsy mety tezitra tsony lolo-po mino fa androany ahafantatra ny tokony ataontsika ifandraisantsika amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mampahazo aina azy fa tsy mampalahelo azy manasanao hitsangana ataontsika ny fahafantarana ankasiraka sisy saotra n'Andriamanitra ny fotsika manontolo anome voninahitra azy ny amin'ny teny saotra ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny fotoana ny teny ny fampianarana ny fantsiana ny fampahirezana sy ny fananganana misaotra fa mifanatrehanao tsy blagy fa tena miaraka aminay eto aminay sy ato anatinay misaotra ny amin'ny tsiraray avy ny tarihanao ho tonga eto hianatra hifankazatra amin'ny fanatrehanao hianatra hifankazatra amin'ny fisianao miaraka aminay atonga anay tsy anamaivana atonga ny sujet de conversation anay ho enao atonga anay anina finoana fa ato anatinay ianao atonga anay andeha tsy amin'ny nofo fa amin'ny finoana atonga anay ho pankafy ny fanatrehanao atonga anay ho tonga saina ny amin'ny fanatrehanao atonga anay ho mpanomilanja ny fanatrehanao ary atonga anay tsy ho isan'ny mampalahelo ny fanatrehanao
misaotra Jesosy a misaotra tompo mino zay fa iatsara ny fifandraisany amin'ny fanatrehanao aorianan'izany teny manaitra zany fa miaraka aminay ianao ary manam-paharetana ianao miaraka aminay tsaroviny tsirairay avy zay tonga eto mba alala ary hitombo ny fahafahamiombona aminao anana ny fahatsapana ny amin'ny fifaliana sy ny fahafinaretana eo amin'ny fanatrehanao misy manahirana misy ny ady misy zavatra be deaibe fa zany rehetra zany afaka hiravina rehefa mahatsapy zay fa eo ianao sady atao anatinay tsaroviny tsirairay avy zay tonga eto tompo le manahirana le mavesatra le zavatra toy ny tsy vita ataovy misokatra ny eo anatiny akafy ny fisina sy ny fanatrehanao eo aminy eo aminay dia fantatray tompo fa miasa ao ambadik'izay ny herinao sy ny fahasoavanao amin'ny anaran'i Jesosy amen teka mafintsika ao tompo mazotoerana vetivety kely fotsiny fanatitra dia avy tsofina rano dia miravintsika fotoana rapitso sekoly mpitahina ataovy azo antoka fa isany mangetaety ianao ho tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra raha miteny teo hoe tokony ho tonga ianao mahafantatra mety ho raikitra amin'ny adidy raikitra amin'ny asa tsy reny le resahana fa le hoe malalaka ny fotoananao afaka tonga ianao nefa renao hoe ohatra mangatsitsika zany isany amboarina satria ny olona mpankafy ny fanatrehan'Andriamanitra no ahita ny tsirony fanatre an'Andriamanitra amen dia any anaty amboariny Jesosy ohatra ny tsy mankafy ny fanatrehanao tsony ohatra mitady ho kamokamo hoe teo anatrehan'i Jesosy zany fa hanampy anao izy halleloja tenenao amin'ny tompo taloha tany Mahamasina kely mpamonjo ny fotoana tamin'izany ny fotoana tany talata maraina larobia maraina lakamisy maraina zoma maraina latsinainy ny fieria tamin'izany dia miova tsikelikely akaraka fitondran'ny tompo moa zao ndray antsika zao latsinainy talata larobia maraina lakamisy anao misofla kely zoma hariva dia efa miaraka sabotsy maraina dia efa tsy mifampisaraka lahady moa samy mamonjy ny alleloja le any anaty ataovy mahatsapa foana hoe wow afinaritra ilay sao fa andeha hivavaka hiaino an'Andriamanitra hifandray amin'Andriamanitra hifankahita amin'Andriamanitra reo ny daty ny rodorotom-pitoriana efa lasaka rodorotom-pitoriana zay rahantsika any fianaratsoa mahitsy Antsirabe sy Majunga anaty groupe any amin'ny détail an'io mino fa samy andinika dia fitondram-bavaka indrindrindrintsika mba tsy ho votsitra fa ho tanteraka somatsara reo aso reo mba hiseho ny valim-bavaka Jesosy hoe iray ihany izy rehetra ndao tsika hitsangana dia hisaotra an'Andriamanitra indray tsotra misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy avy aminao ny teny ianao no miantoka ny vokatra manovany ao anatinay amin'ny fahatsapana ianao avy amin'ny fahalalana fantatray fa miaraka aminay ianao tsy atao anatinay aoka ny toetra ho tanteraka raha-piovana mpahazo aina ny fanatrehanao amin'ny anaran'i Jesosy amen tononona amin'ny anaran'ny tompo ny fahatanterahany tenin'i Jesosy momba amin'ny fanatrehany hoy izy hoe arindro izao mba nao mandrakariva mba ara-patonga ny fahatamperan'izao tontolo izao tsy lavitra ny tompo fa miaraka aminao eo anoloanao izy mely olahina amin'ny mampiandry tsara azy ao arinanao izy amin'ny mampiantoka ny dianao manodidina anao izy ho fialofana sy fiarovana mahatoky tsy miatrika rery zany ianao zay rehetra nanahirana treto ivereny miaraka amin'ny fahatsapahana amin'ny fahasari-piaro ny fanatrehany miaraka aminao fa hosokafan'Andriamanitra io manaova vavaka amin'izay fa efa renao ny asaribidiny présence ny miaraka aminao fa hisokatra io lalana io mety io zavatra ataonao io ivereny le rantsona hitana trondro fa le Jesosy nameno ny sambo petera eto ameno ny sambonao amin'ny anaran'i Jesosy ivereny zay mety no heverinao fa tsy nahitanao fahombiazana zay tsy nety hatramin'izay mapolipolo taonany efa nentinao teto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra zany mety eo amin'ny anaran'i Jesosy mety io fahasalamana eo sitrana amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny rovo sampahoriana eo sitrana ny tokantranonao aoka izy fiadanana amin'izay rehetra mombanao satria eo le Andriamanitra ny fiadanana ny fanatrehany Andriamanitra ny fiadanana miaraka aminao mpandresa ianao amin'ny anaran'i Jesosy mahomby ianao mety tsara ny fijoroanao eo amin'ny toetra n'Andriamanitra mety ny fiainam-panahinao amin'ny anaran'i Jesosy amen zareo no fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao anareo amen alleluia tany Jesosy daholo veloma tompoko